bijouterie, vite vous la mail. Tongava malaky ao galerie Sib tsara lalàna ao premier étage box Manolotra ho anao ny LEJT. Le centre de formation professionnelle Immédiat vous propose des filières. Inscrivez-vous et soyez le meilleur. Immédiat manolotra ho anao. Gestion, management, communication, droit, commerce, marketing, paramètres, ninina, fa iano ny prime. Manolotra ho anao. Flair, stylo pour tous. Manoratra tsara miaraka amin'ny stylo Flair sy ny LEJT. Mitsakitsako chin-chin miaraka amin'ny LEJT. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Ampifilentrano tompo klasy tompo vavy no nolorany araba ho atsika natokantrano sy ay toerana ahitanao ny LEJT Andromina amin'ity takarivo ity sy anasany anao naraka izany hatramin'ny farany. Ireto no lohatembo voantsika ao any andrano. Nanao rody be ny aingy avy tetsy Akorondrano ny azo ny lapany tanàna Analakely androany ireo mpamily fiarakaretsaka teto Antananarivo. Fa mbola nisy tamin'ireo taxi kosa nanao ny asany androany na nisy aza izay fitokonana izay. Efa miverina mandeha avokoa amin'izao fotoana ny tranokala ny andrim-panjakana sy ny ministera. Misy ny atrikasa tanterana eto amintsika ao anatin'ny 3 andro anomanana ny fiaonam-be iarahan'ireo ministera ny varotra aty Afrika sy amin'ny ranomasimbe indianina mpikambana eo anivon'ny OIF. Namelany Guadeloupe ilay rivo-doza antsoina hoe Maria 200 kilometatra isan'ora afainganam-pandehany. Ankafaliana hatrany tompo klasy tompoko vavy no iarahana aminao atao anatin'ny LEJT asainay ampanajana hatrany ianao hiaraka aminay. Isan'ny vaovao nisongadina indrindra teto an-drenivohitra ny fitokonana nataon'ireo mpamily fiarakaretsaka eo anivon'ny FTAR arahantsika ao anatin'ny layonina makasika izay. Nanao diabe ny ainga avy tetsy amin'ny boulevard tetsy Akorondrano ny azon'ny lapantananalakely ny azon'ny 67 hectara sy apefilo ary anosy ireo mpamily fiarakaretsaka teto Antananarivo androany. Etsika fanairana ny CUA anoerana ny anomezana ny OMAVET ny fanaovana contre-visite no anton'izany mbola hienjana kokoa ny fitokonana raha toa ka minimiziriziry amin'ny heviny ny commune hoy ny filohan'ny fikambanan'ny taxi eto Antananarivo renivohitra. Nanaraka ny fizotry ny etsika nataon'izy ireo androany ary Sonia Andrenirina sy Kasambola manana. Eto amin'ny tany malalaka tetỳ amin'ny lalam-baovao Ankorondrano no niara-ny aingy ireo fiarakaretsaka nanao diabe ary nitandahatra ny azo ny lapany tanàna Analakely. Niodina taty amin'ny 17 hektara sy ampefilo ary anosy. Ny tohan'izy tsy izy noho izany ny fifamoivoizany. Etsika fanarana ny tompon'andraikitra eo anivon'ny fiadidiana ny tanàna Antananarivo ho fanoherana hatramin'ny farany ny anomezana ny OMAVET ny fanaovana ny contre-visite ity nataon'izy ireo androany ity. Raha ny fanazavan'ny filohan'ny FTAR fikambanan'ny taxi eto Antananarivo renivohitra dia efa nanome tapa-bolana ny commune hiverina amin'ny fanapahan-kevitra noraisiny ireo mpamily fiarakaretsaka saingy tsy nohenoin'ny CUA. Ny antony nandavanay aleo OMAVET aloha voalohany indrindra misy zavatra anankiroa e. Eo aloha les contrats. Les contrats zany dia atao hoe manome fahefana malalaka ho an'ny OMAVET amin'izay tiany atao anay. Zahay mpitatitra no mandovola, zahay mpitatitra no mandovola kanefa zahay mpitatitra tsy manana ny teny ho tenenina mihitsy fa zay tian'ny commune sy ny OMAVET atao. Ny OMAVET afaka manolotra proposition dia ny commune
manapa-kevitra nefa le mafanapa-kevitra rahantsika malala fa mpanolotsaina tanàna timma daholo eny ao hoe tsika zany raha manolotra ny eo mavety hoe ohatra hoe apekaro indray ty na ty a dia bien sûr tsy maintsy lany io e dia zahay zany a dia efa mandoalika dia atao ahoana indray ary zany zay ny antony mahatonga anay raha resaka contrat io a eo koa amin'le resaka cahier de charge araka nefa voalaza teo zavatra efa ny divanay ny lanterne dia tavina mbola averina aminay a ao anatin'io fifanarahana amin'io mavety cahier de charge io mandahatra amin'ny farany ity fanapa-kevitry ny community noho izany ireo mpamily fiarakaretsaka no mafisy ny filohan'izy ireo androany fa mbola hienjana ary mafy kokoa ny fitokonana raha toa ka minimy ziriziry amin'ny hevin'ny commune matoa zay hitanareo maro be eo dia marary zay foana ny kitikitihana foana zay ka zay zany tsy manaiky an'izany zay efa mba miezaka ihany zay manatsara ny taxi anay efa atao daholo zao rehetrarehetra zao a nefa mbola ohatrany hoe enjehana foana ampy zay avy aloha zay hiasa pilaminana ary ny tianay ho tenenina dia zao ireo rehetra nitantana teo alohan'ireo mpitantan'ireo tsy nikitikitika anay ohatr' zao na PDS teo rangana be ny tanàna tsisy nikitika anay teo a fa maninona amin'izao zay kitikitiana ohatran'izao aka mariny zangy a amin'ny akabeny mizotra ampilaminana ny etsika nataon'ireo taxi civil androany na dia saika an'izy izany fifandonana teo amin'ireo nanao ny fitokonana sy ireo mbola nananaroatra ny asa tazana niatrana tetỳ amin'ny mandidina ny lapany tanàna ihany koa ankoatra izay ireo mpitandro ny filaminana avy amin'ny na izany aza Denisy any ireo taxi no tsy nanaraka ny fitokonana izay nataon'ny fikambanan'ny FTAR ho any androany nandeha ny tety toerana maromaro teto Andrenivohitra Andry Lalaina Andriamasy sy Dodara Jaronjato nandritra ny rodibe nataon'ireo taxi mitokana ka nahita taxi maromaro mbola nanohy ny asany hatrany ndao ary arana izay fanadihadiana izay somary ny alakelin'ireo namana izay nitokana sy nanao filaram-be niainga fiteny amin'ny tany mena Benakazomanga ka hatrena alakely ireo mpamily fiarakaretsaka sasany dia efa niasa amin'izay nisy mihitsy aza ireo tsy namaly ny antsony FTAR na ny fikambanan'ny taxi eto Antananarivo renivohitra fa dia niasa soamantsara na dia niezaka nafin'izany azy izy ireo tsy miasa fa tena tsy afaka tena tiany lalàna raha vao manana eo rehetra ny tanina fa nazana zany aza nge andeha grevy aka fa hitona an'ity fianakaviako ty avy ato amin'ny mpitana tsitsina dia fa inona tena olana amin'le izy ny olana amin'le izy le ino moa zany le eo mavety le fe contrat visite io le contrat visite tsy mety aminareo mihitsy tsy mety aminay mihitsy le satria hitanao ny tobile efa mahazo azo taona eto amintsika nefa ny fidiram-bola sy ara-dalàna tsy manana fahafahana hividy an'le 150 millions tsika mitokona fa nandalo tany teo fa miverina ny asa kely aloha tsisy karama misy fa tsy maintsy jerena ny any an-trano fa tsy nanaraka ny zareo tsony manohy an'le toy voeny eo amin'ny zalao ihany mitoy rehefa avy eo fa efa tany ihany teo satria le zao tsy nirahana dia raha vao tsy mandeha dia lasa problème fa tany ihany teo ka mbola miandry aty zay fa miandry ny namanay zay miaraka mandeha makany ndray mandeha analakely ihany eka tena tsy akasitrano misy hoe le ho mafety tsy akasitrana satria le fepetra tsy mazava mihitsy sady anlihana an'le majinika izy io no tena marina zany anlihana an'le majinika satria raha malala le fiaina noho ny tsy fanahana matoa occasion salan'izao le tômôbila ampiasaina fa satra anana vaovao ka zay ny tsy anekenay azy voalohany indrindra aloha raha anao an'io lalana fantatrareo any lalana eto amintsika raha io tômôbila hoe le tômôbila vaovao reny no ampiasanao tena mieko ray volany re dia mikorotany re tsy mahazaka adona amin'ny anina mihitsy re satria le hitanao le lalana ratsy be ohatrany anay zao a miakatra atao forvolo any ka ampiakaro nge reny atosy reny tsy samiakatra ao reny lalana ratsy be rehefa takony anao zavatra izy zany a lalana tsy maintsy atao tsara aloha dia afaka manao nge ny olona satry ny olona ary nge mba tômôbila tsara no ampiasaina fa ny lalana eto amintsika tsy mahavita zany zavatra zany nisy ihany koa ny fihetsika tsy tao anatin'ny demokrasia nataon'ireo mpamily taxi ny tokony tamin'ireo mpamily taxi namana izay mbola nitondra olona izany hoe mbola niasa na zany dia tsy nanometsiny azy ireny ny filohan'ny FTAR fa nanajany zony izy ireny ao anatin'ny demokrasia
anjato maro nanona ny antso raha ny fanazavana trano tary amin'ny tanymena be zany no fotoana ny fanomezanay zany hoe eny no fotoana io moa zany ao anatin'le hoe fanehoana firaisankina dia misy ny sonjo ray loasa marina tsy solozan'izay amarara fa efa nalamina moa izy ireo ary nidina tety mihitsy tena karaka izao ahitanareo anazy zao mandamina azy ireo hoe io araka ny teninao malalaka ny olona ny amin'ny safidiny tsy azonizaniza terena fa ny akamarony kosa aloha zany dia mampiseho firaisankina amin'izao hetsika izay taona izao mazava azy fa atao reny fitokonana fanairina ataondreo taxi dia miverina ny asa avokoa izy ireo ankoatran'ny olany contre-visite ataony ao Mavety dia mbola mangingina treto aloha ny mikasika ny fampiasana ny lanterne vaovao ho an'ireny taxi ireny izay rahantsika anatin'ity fanadidina ity arahany dokam-barotra manasaraka ny tapany voalohany sy ny tapany faharoa anatin'ny acte midotran'ny fanaranao ny actu atao anatin'ny logité ISIM, Institut supérieur de l'informatique et du management d'entreprise. ISIM, la réussite à la portée de tous. tsy ny andrela fa vantany vao tapaka ny tetezan'ny vohiposa dia ny azakazaka namonjy ny toerana ireo teknisiany eviny ministère zavaventy niaraka tamin'ny ministre ny asa vaventy Andalam-pamerenana aingana amin'ny laon'ny fifamoivoizana ny amin'ny lalam-pirenena fahafito ny ministera ny asa vaventy tahotriny natapaka ny tetezan'ny vohiposa ny farany herinandro teo araka ny fampitam-baovao voazainy miaro sorojo ravaka sy Dolphe Rakotiniaina dia efa vita ny déviation na ny ilay fivilian-dalana natokana andehanan'ireo fiara latsaky ny telo taona sasany ny andro ny sehoany loza moa dia efa tonga tany an-toerana ireo teknisiana avy ao anivon'ny ministera ny asa vaventy. Efa tonga any vohiposy ireo pompele vaovao avy aty Antananarivo ary andalam-panambarana izany ny teknisiana avy amin'ny ministera ny asa vaventy mba hiverena ny fifamoivoizana amin'ny laoniny faran'izay aingana ka ahafahan'ireo fiara vaventy mifamezivezy. Efa vita ihany koa ankoatr'izay ilay déviation na fivilian-dalana natokana andehanan'ireo fiara latsaky ny telo taona sasany. Ny fiara vaventy araka resaky koa avary ambadika le déviation fa ny fiara madinika zany amintsika zay zany déviation tsy maintsy amboarina tanteraka ary soloina pombele matanjaka kokoa ilay tetezana any vohiposa hoy ny ministra Eric Razafimandimby nandritra ny fantalovany tany an-toerana. Nisy ihany koa ny fanentanana nataony mba tsy hihoatra ny fetra efa napetraka ny vesatry ny entana tao amin'ny fiara mandalo eo. Zafatrafatra moa zany dia tokony miaro ny firavakasam-panjakana satria lalana dia lalana firenena tokony ho saro-piaritra mba hitsangana ny loatra voatsiny tokony anara-dalàna amin'izay vesaky ny tomobilina zay pesaky. Tapaka nanomboka ny alahady teo Ratsehivina ny fifamoivoizana amin'ny lalam-pirenena fahafito miazo any Toliara noho ny firodanan'ny tetezan'ny vohiposa teboka kilometrika 420 sy 300 miampy 500 sy 700 metatra eo anelanelan'ny tanànan'ny Camp Robin sy Ambohimasoa. Antony simba ilay fotodrafitrasa kosa ny vesatry ny entana diso tafahoatra nentin'ilay fiarabe semi-remorque teo ambonin'ilay tetezana. Alaka ny voafarany dia efa maro ireo fiarakodia latsaky ny telo taona sasany no efa tafavoaka amin'ity tetezan'ity na ny ho an'ny Fianarantsoa sy Toliara na ny iverina ty Antananarivo izany fa efa miverina mandeha avokoa amin'izao fotoana ny tranokalan'ny androm-panjakana sy ny ministera isan-karazany. Izany dia tahoriny fifampirarahana teo amin'ny mpiasan'ny ANRE sy ny sekretera jeneraly ny fiadidinan'ny Repoblika mangataka ny anafainganana ny fandoavana ny karama araka 12 volana tsy mbola voarain'izy ireo kosa ireo mpiasa araka ity vaovao izay tateriny Sonia Andrenirindra sy Kasa mbola manana amintsika ity. Ny zoma 18 ny volana septambra lasa teo no niverina tamin'ny laoniny tranokalan'ny ministera sy ireo androm-panjakana. Rehefa tapaka nandritra ny iray volana teo eo,
noho ny fitokonana faobe nataon'ireo mpiasa teo anivony antokon-drara nasionaly misahana ny fampiarana ny fahaiza-mitantana na ny ANRE. Nisy mantsy ny fifampirarahana teo amin'ny sekretera jeneraly ny fiadidinan'ny repoblika sy ireo mpiasa ny ANRE ny amin'ny fandoavana ny karama 12 volana tsy mbola voaloha sy ny tokony anatanterana ny fivorian'ny filan-kevim-pitantanana eo anivony ity antokon-drara ity. Niverina ny asa raka izany ireo mpiasa eo anivony ANRE saingy mitaky ny anafainganana ny fandoavana io karama tsy mbola voaloha io izy ireo. Ratsaivina dia andraikitra sahan'ny ANRE ny fametrahana tambazotra tserasera eo anivony ministera rehetra. Isan'izany ireo birao mpanjakana miisa 10 eto Antananarivo sy any amin'ny faritra. Eo ihany koa ny fitantanana ireny tranokala na site web ny fanjakana ireny. Fiamin'ny vaovao ny fanasika amin'ny resam-pirenena dia tonga tany New York ny alahady lasa teo ny ministra ny rambahiny Henri Rabarinjaka sy ny délégation avy amin'ny ministera notariany ao anatin'ny fanatrehana fivoriam-be faharoa amby fitopolo ny firenena mikambana. Maromaro ny fandaharam-potoana mandritra izany. Isan'ireo isongadina ny fitarihan'ny fivorian'ireo ministry ny rarambahiny mpikambana ao anatin'ny vondrony francophonie tanterahana any an-toerana amin'izao fotoana izao. Ho an'ny alahady kosa dia niona tamin'ireo teratany malagasy mipetraka any États-Unis ny ministry ny rarambahiny. Mikasika izay no tateriny rindra tahiry amintsika. Vetrany tena mantana teto amin'ny galerie Riva eto Roosevelt Island ny ministry ny rarambahiny miaraka tamin'ny masovo malagasy eto New York no sady solotena maharitry ny firenena mikambana ihany koa Andrianary Velozina. Etsika izay natao anamafisana ny fampahafantarana ny Madagasikara aty États-Unis. Ny fikambanana New York Valley na ny Nivali no nikarakara ny famondronana ireo mpandray anjara. Nahitana ny solotena n'ireo sehatra miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana, fikambanana, mpandraharaha ao anatin'ny fifipamaha eto États-Unis ary ireo teratany malagasy. No amafisin'ny ministry ny rarambahiny Henri Rabarinjaka ny mahazava-dehibe ny etsika fampahafantarana ny Madagasikara toy izao. Ary ilaina tokoa nisy ny fandriampahalemana amin'ny tany rehetrarehetra zay misy indrindra ny fikambanan'ny firenena francophone fa satria raha tsy misy izany firaisan-kina izany raha tsy misy ny fandriampahalemana dia tsy afaka hanao ny asa fampandrosoana. Ilay fivoriana androany koa dia ohatrany natao le passerelle amin'ilay fivoriana ny conférence ministérielle izay atao any Lomé amin'ny volana novembre amin'ity taona ity. Ka voninahitry Madagasikara, voninahitry ny firenentsika ny andeha apita amin'ilay présidence ny conseil des ministres amin'ilay firenena izay andray ny sommet amin'ny herintaona dia i Arménie zany No araraotin'ny ministra Henri Rabarinjaka nandritra ny fiaonany tamin'ireo teratany malagasy rehetra monina aty États-Unis ny fampahafantarana ny fivoriam-be voalohany karakarain'ny fitondram-panjakana malagasy ampifondronana ireo teratany malagasy mipetraka ivelan'ny Madagasikara izay tanterahana ny 19 hatramin'ny 20 oktobra izao. Izao fanatrehana ny fivoriam-be faharoa amby fitopolo ny firenena mikambana eto New York izao no fivoahana ofisialy faharoa nataon'ny ministry ny rarambahiny Henri Rabarinjaka taorian'ny diany tany Londres izay nanokafana indray ny mahasovoan'ny Madagasikara. Fa ho tanterahana ny Londres amin'ny 17 sy 18 oktobra roa avy izao ny fivoriam-be ara-toekarena izay ndraisa Madagasikara anjara. Izy ny fankalozana traikefa ao anatin'ity fivoriana ity. Ho antsika malagasy dia anisany songadina ny fampirobobon'ny angovo, ny indostria ary ny tontolo ny fizahan-tany. Mbola itoerany Kanada ny etsika raha ny fanazavana voaray hatrany. Ivadisika amin'ny vaovao makasika ny toetry ny andro anatin'ny vanim-potoana ny manasara taontsika amin'izao fotoana izany. Noho izany dia miakatra ny maripana ny aly izay tsy maro toerana no mamaritra ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny. Manomboka ny volana novembra any kosa izay vao hiditra amin'ny vanim-potoana ny fahavaratra isika raha araka ny vinavina hatrany. Teny Ampandrinomby ary nanangona izay vaovao izay miora miaron-jatovo sy misarazafin-jatovo. Tapitra tamin'ity androany ity ihany ny oram-baratra tany amin'ireo faritra Melaka, Bonglava, Itasy ary Vakinakaratra ho nisy sampy nampamatitra ny mety ho toetry ny andro etsy Ampandrinomby.
maina kosa ny andro amin'ny ankapobeny ho an'ireo faritra sisa raha efa tapitra tamin'ny fiandohany ity volana septambra ity ny vanim-potoana ny ririnina dia efa ao anatin'ilay vanim-potoana manasara taona tanteraka isika amin'izao fotoana izao eto Madagasikara. Omaly zany zao ny faritra Vakinakaratra Antsirabe ny tena nahazo betsaka dia ny ho an'Antananarivo manokana misy ihany ny risque fa mety amin'ny alina fa zany hoe moitié zany raha atao hoe resaka probabilité ny resantsika azy mety any amin'ny alina zany raha tahiny fa ny tena hoe faritra ahitana oram-baratra zany ho an'ny androany dia tsy miala ny Vakinakaratra sy Tasy dia ny faritra vitsivitsy ao amin'ny district vitsivitsy ao amin'ny faritry Bongolava. Ny ala izay tsy maro toerana no mamaritra ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny eto amintsika noho izany dia mivadibadika ny volon'andro mandritra ny vanim-potoana manasara taona toy izao. Ny toetra ny intersaison aloha mivadibadika be mbola ahitana mangatsika kely ihany fa tsy mangatsika be ohatra ny ririnina intsony fa mandalo izy amin'ny ankapobeny 3-4 jours eo raha be indrindra dia miverina mafana indray ny toetrandrotsika izany hoe ny fihazakazany ny système mitondra ny toetrandrotsika ao amin'ny faritra atsimon'ny Madagasikara sy atsimon'ny Afrika zany mahatonga an'izay fréquence somary aingakaingana kokoa zay. Raha ny mari-pana eto avotany dia manodidina 9 degré Celsius hatramin'ny 20 degré Celsius. Raha ny vinavina ny sampanampamatitra ny mety ho toetry ny andro hatrany ny fiandohan'ny volana novambra no hidirantsika tanteraka amin'ny fotoam-pahavaratra sy ny vanim-potoana mety sy ny rivo-doza. Fa ao anatin'ny 3 andro dia misy ny atrikasa tanterana eto amintsika no manana ny fiaonam-be iarahan'ireo ministera mivarotra aty Afrika sy anivon'ny ranomasimbe indiana mpikambana eo anivon'ny OIF. Isan'ireo ikaonandoha ao anatin'izany ireo paikady entina andresen-dahatra ireo firenena rehetra amin'ny fifanankalozana ara-baritra mandritra ilay andiany faraka 12 amin'ny fionana tanterana any Argentine ny 12 hatramin'ny 14 Desambra ho avy izao. Nitatra ny andindiny ary miora miaron-jatofy sy Dota Rajaronjato. Hatramin'ny nandraisantsika ny fionam-be ny OIF ny taona 2024 dia i Madagasikara no mitantona ny vondrony tany miteny apahana manontolo ny teny frantsay. Araka izany, lohalaharana foana i Madagasikara rehefa misy ny hetsika karakaraina manodidina izay OIF izay. Isan'ny hetsika amin'ny volana Desambra ho avy izao any Buenos Aires, Argentine, ny andiany faraka 12 amin'ny fivorian'ireo ministeran'ny varotra aty Afrika sy ny eo anivon'ny ranomasimbe indiana. Ho fanomanana izany no antom-pisiny ity atrikasa izay efa nanomboka omaly ity ny toy androany ary farina rahampitso. Tanjona amin'izao atrikasa izao ny anomanana ireo paikady rehetra entina hifanankalozana amin'ny fotoam-pivoriana io. Tonga eto amintsika ary manatrika ity atrikasa ity ny avy amin'ny vondrony varotra iraisam-pirenena. Comprendre les enjeux de ces négociations. Mbola malalaka ny tsena iraisam-pirenena ary eto Madagasikara dia ahitana setra maro ahafana mifanankalo amin'ireo firenena hafa toy ny fambolena, ny jono, ny fiompina na ny lafin'ny indostria. Ilaina noho izany ny fanomanana ara stratégique entina mandresy lahatra ireo firenena hafa. Araka izany, ho resahana eto avokoa ireo sehatra rehetra ara-barotra ahafahany Madagasikara miditra eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Conférence ministérielle fatsika zao zany mijery hoe inona ny zavatra hoe ho atsaraina ary ahoana zany ny azotsika midefendre ny position commune ny pays francophone zay indrindra satria azo adino fa tsy maintsy jerena miaraka zay zavatra zay mba azotsika miaro ny tombotsoan'ireo pays ireo. Ary zany moa zany nanaovana an'ity androany mba ho jerena hoe inona ny olana ahoana ny anatsarana azy satria tsika zany tsy maintsy mijery satria commerce international ny resahana eto ary eto daholo moa ny tompona andraikitra rehetra dikan'izay tsika mila miaraka miaro zay tombontsoa zay. Tanterana ny Buenos Aires, Argentina ny faraka 12 hatramin'ny 14 ny volana Desambra ho avy izao ny fivorian'ireo ministera ny varotra aty amin'ny kontinanta afrikana sy aty amin'ny faritry ny ranomasimbe indiana mpikambana eo anivon'ny vondrony tany miteny apanina manontolo ny teny frantsay. Feo miseritry ny tsy fanjari-tsakafo kosa ny voantsika manaraka. Ny distrikany Faratsio ao anatin'ny faritra Vakinakaratra no manana taha-ambony indrindra ho an'ny tsy fanjari-tsakafo mitarazoka eto Madagasikara. Mazava ho azy fa iompana bebe koa any ny asa sy ny ady toy izay natrehany Andrelalaina Andriamasy misy Razavonjatovo. Ny 7 isanjatom-ponina ao amin'ny distrikany Faratsio faritra Vakinakaratra no mbola tratra ny tsy fanjari-tsakafo mitarazoka. Na dia isan'ireo faritra mamokatra azy ny faritra iny noho ny fananany nofotany volkanika dia mbola tsy ampy sakafo ara-pahasalamana ireo mponina. Ny antony tena mampisy ny fanjari-tsakafo eto marina fa hoe atoerana fambolena zany no ataon'ny olona eto kanefa matetika ilay vokatra azo dia amidy eny an-tsena fa ny ratsiratsy
sisa no hohanina ao an-trano zany dia izay no tena miantoka ny tsy fanjarian-tsakafo zany eto toerana. Noho izany dia fantoka koa any amin'ity toerana ity ny ady ao amin'ny fampanjarian-tsakafo ny mponina ataony eo anivon'ny ofisy nasionaly amin'ny fanjarian-tsakafo. Nampianarina sy nasaina ny asa ireo mponina, isan'izany ny asa tana maro ho fanadiovana sy fanarenana ny tatatra, ny fanadiovana ny tsena sy ny maro hafa. Fanomezana asa aloha voalohany indrindra hoan'ireo fianakaviana sahirana entina manatevina ny aenti-manana ny fanomezana sakafo ho an'ny fianakaviany. Manarak'izay ihany koa ny foto-drafitr'asa tahaka izao dia manampy be dia be amin'ny fahadiovan'ny tanàna. Fantatsika tsara fa ny fahadiovan'ny tanàna sy ny tsena dia miantoka ny fahasalamana ho an'ny daholobe zany ilana amin'ny aretina isan-karazany. Manarak'izay dia misy ihany koa fampianarana momba ny fanjarian-tsakafo izay omena ho an'ny oloneto voizina moa ankehitriny ny hoe fampiasana sakafo miovaova sy maro loko ampianarina amin'reto olona reto zany fampiasana zany karazan-tsakafo izay mitondra hery ho an'ny tsirairay avy zany. Tanjo any ampidiny io tasy 7 isan-jato io ho raika amin'ny 3 isan-jato ny taona raika amin'ny 24. Na izany aza dia faritra maro ihany koa no iasan'ny ONN ho an'ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo. Any maresaka resim-pirenena dia mandravarava tanteraka ny rivo-doza any ivelany. Taorian'ny fandalovan'ilay rivo-doza Irma tao États-Unis sy ny manodidina dia niditra indray ny rivo-doza Maria mahatratratra ny amin'ny 200 kilometatra isan'ora ny tafiotra entiny amin'izao fotoana ary nandalo tao Guadeloupe izy androany atoandro. Vanim-potoana fiforoana ny rivo-doza izao any amin'ny faritra masiny Pasifika sy Atlantika. Vao sy ela kory izay no noravaravain'ny Irma ireo tanàna ao Karayiba dia izao nisy rivo-doza vaovao izao indray. Nandalo tao amin'ireo tanàna tao Martinique sy Dominique io rivo-doza io malelatsinainy. Tokantrano manodidina ny 3,000 sy 3 alina hatreto no fantatra fa tsy misy jiro. Eo ihany koa ny fahasimbana nateraky Maria. Nanivatsiva ny tanàna ao Guadeloupe io rivo-doza Maria io androany maraina. 200 kilometatra isan'ora ny hafainganam-pandeha miaraka amin'ny orambe sy tafiotra. Tsy nisy nianatra ny mpianatra ary voaterina hiamotra ihany koa ireo sidina ho an'ny fiaramanidina. Raha ny nambarany sampana mpamantatry ny toetry ny andro any an-toerana, andalo ao Porto Rico i rivo-doza Maria io any Wal. Efa mivonona amin'izany ireo mponina. Ny fahatapahany herinaratra izao no tena loza, zara koa raha misy réseau. Vao teo no nisy rivo-doza dia izao nisy izao indray, manahy mihitsy aho amin'izany. Anisany vahaolana no raisin'ny fitondram-panjakana ao an-toerana ihany koa ny fandefasana mpitandro ny filaminana miisa 10 any amin'ireo tanàna marevo. Manomboka eto dia ny tapany faharoa indray no arahanao aoriany dokam-barotra izay reto miandrantsika ao anatin'izay. Mikasika ny comédie musicale sy ny fiainan'ireo mpilalao izany no entin'ny Ry Nandriamalala sy Anjara Kotonozainy ao anatin'ny zanam-pandarana ako. Ohabolana misy ny teny hoe vola no nanontaniana ireo sendra ny fandraisam-peny logité androany. Ary eo amin'ny insolita kosa no anarahanao lehilahy iray manodina ireo fitaovana tsy ilaina intsony ho lasa zavakanto. Ireo rehetra ireo no mbola anasana anao hatrany tsy saraka aminay ary anaraka izay tapany faharoa izay hatreo ihany koa aloha ny fiarako taminao tompoko lahy sy tompoko vavy aza misaraka aminay ho avy eo Kotiliba iaraka amin'ny Andrelalaina velomadoko. Mery 10 minitra amin'ny 7 alina amin'ity andro talata ity miaraka amin'ny vahiny manaraka itsika Deziramaka miarabanao tonga soto amin'ny logité. Dia miarabantsika rehetra mijery an'ity logité ity dia faly miresaka aminareo indray ny mamalagasy ny fihavanana ary ny firenena no entinay resadresana aminao eto Andriamatoandro Lalaina. Rehefa toy izao moa zany dia ny tapany voalohany arahantsika amin'ity tapany faharoa ity dia ny masolavitra mivadika.
dia zay ny sika ny efa malaza amin'ny resaka fihavanany dia tsy tokony misy zany a ny hoe fikorontanana amin'ity firenena ity nefa zany oam-pitenenana resahana no malagasy zany a dia ohatra ny adino dia lasa avadika hoe azo atao fihavanangasy ka ny ambany tsy atosika miakatra ary ny ambony irina hidina zay no manahirana tato anatin'ny fotoana maromaro satria ny ohatra ny mifanimba-toerana tsika zao ary fantatritsika ihany hatramin'izay fa na misy aza ny korotana misy ny adila politika misy ny fantrana misy ny loza voajanahary ohatra ny mahazo ny any Amerika amin'izao dia ny havana foana ny tsika fa amin'izao ohatra ny lasa ory avamanana lasa mifanenjika toerana lasa manao sobakakambodiriana ka irina tsy afaka mandositra sobakaka sepotra ataontsika somary masolavitra mivadika moa izy ity fa zao zao miresaka tsika hoe resaka lalam-panorenana lalam-panorenana io ane nofidina izy io fa ny zavatra manahirana tsapa ankehitriny hoe asa natao tefy maika ave anga satria ny olona nanao azy miaro azy ny olona tsy metimety amin'le izy te hikitika ny olona tsy tian'le te hikitika manakana ny fikitiana fa ny olona voakitika dia miahiahy hoe tsy mety ka le miova atahorantsika ve le miova hoy ny teny frantsay hoe seuls les idiots ne changent pas d'avis ny avis ary efa tsy dia misy tsony zao ka lasa avadikitsika amin'ilay fiteny ara-pihavanana hoe sy ara-pivavahana hoe amin'ny fiarahamonina hoe ny fatahorana an'izay miova no voaloham-panenjehana azontsika alaina amin'ny atsikana kely anga amin'izay loha hevitra amin'ny fanadinana zany za moa dia hoe ramaka dia izy ramaka zany hoe zay no anarana hoeto koa rehefa mivahiny atao aminareo eto dia ramaka vola zao a dia lazain'ny olona hoe ataonao ina itsony satria ianao efa fotsy volo amin'ny tany ramaka volo a dia lasa iverin'ny olona mbola tanora nefa efa mba zokony ihany raha maka valo a tsy ary nanoana loatra tsy misy ihany amin'izay fa fantatritsika tsara fa ny resaka volofotsy a dia mariky ny fahendreny io matony izahay a fotsy ny volombava fotsy ny somotra dia satria hoy ny fitenenana hoe reo ray aman-dreny aza velo fotsy rora ka tsy ny rora mipitipitika akory no mahafotsy ny volombava fa ny fiainana sy ny taona mandalo matoa fotsy volo ny lohan'ny olona dia satria mampiasa aloha izy ary ny volofotsy a dia mariky ny atodohan'ny olona miasa raha mitady vola izy a miafotsy ny rirany roa raha mandany vola izy ka mahay mandany a dia miafotsy ny atapony raha mahay fiarahamonina sy fihavanana izy a dia miafotsy ny any an-damosina ary raha mahay ny adidy rehetra izy a dia miafotsy ny eo amin'ny firifany ka ny olona tena fotsy volo tanteraka ny eny ambitapony-doha sy ny ety amin'ny vava ampanetretena lehibe satria sady mahay miresaka ihany no mampianatra ary zany ny tena ilaina dia satria miresaka manolotra hevitra nefa mampiasa loha ihany fa tsy mirosoroso be fahatany ka zay no mba ampitaina amintsika hoe na ny vohim-posa ary ilay vohim-posa raha avadibadika dia lasopy iove lasopy iova ary fantatritsika fa tahaka n'le oabolana hoe misaobady tanora ka manome lasopy ny sasany tsy ny rano mandalo tao ambany tetezana no andeha nyrasana andalo tanteraka vao amboarina fa dia misaotra ny manamboatra ny simba kanefa hoy izahay hoe maninona ny
zavatra vonjy ny loza no atao mateza raha anamboatritsika dia afahafabe le hoe asiana pombele izay tsara indrindra ny pombele nge mamonjy voiny ka zay mba tsara elantsika hoe ny zavatra amonjena ny tavanandro aleo tsy hipetraka maharitra sao lalovan'ny tsy zaka sy ny tserany aina tolo-kevitry ny fotsy volo tanora zany Andriamatoandro Lalaina samy misitondamba fa mbola mivolinandro ririnina na mafanatoandro ary ny androtsika ety araroty ny andro azo anaovana soso fa naovana soso fa lafo ny varofotsy eny ary mbola mitondra jeretsika anaraka ny zanam-pandarana ako indray tsika zany. Ny atao hoe comédie musicale no entina aminao atao anatin'ity ako androany ity comédie musicale izay nitranga ny alahady lasa teo ary natrehny Anjara Kotondray sy ny Rina Andriamalala dinery ny lohatenin'ny seho an-tsehatra izay nilalaovin'ny Sa sy ny ekipany. Mbola vitsy ny fikamanana mivony comédie musicale sy mba atao anatin'ny reny nefa Sa sy ny ekipany nandritra ny fotoana niarahany tamin'ny ankizy sy ny tanora dia niraikitra tao amin'ny fihozana sy ny fanandratana ny maha-malagasy. Ao anatin'ny comédie musicale dia hita avokoa ireo karazana talenta misy. Comédie musicale zany ahitantsika ny théâtre, ny danse, ny mozika, ny poésie, ndrindra zavatra tsofoka fa matetika zany rehefa na ambaziny. Ny alahady lasa teo izao nanatanteraka hetsika nampitondraina ny lohateny hoe dinery izy ireo no lalaovina tamin'izany ny tantara ny fiainan'ny malagasy tamin'ny fotoanan'ny fanjanahantany no volavolain'ny Sa ny ankizy rehetra mba hamoaka ny kanto sy ny talenta ao aminy. Espèce de couillon! Ça va ma sœur? Nataonareo koa mi fa hiala babo vazaha io? Hita nandritra ity seho avokoa araka izany ireo tantarana namarika ny fanjanahantany, ny ady, ny ranomaso ary ny fahafatesana. Ankoatr'izay noravana tamin'ny disy ny hira ihany koa ny fotoana.
afaliana tanteraka ny ainan'izany ho an'reto ankizy. Ny tena itiavako an'ilay comédie musicale, za tia olona miantsehatra dia tia manao zavatra amin'ny olona koa ary zavatra tsara naseho. Dia ny rôle andraisiko teo zao gasy nitolona amin'ny firenena dia nasehoko ilay mahagasy anahy, tsy nivadika tamin'ny hoe tamin'ireo mpanjanaka zany. Ho an'ny vazaha tsy tena tahaka ireny ny fihetsiny amin'ny andavanandro, saingy tsy dia nanano sarotra azy ny lelalao ny anjarana ampiandraiketina azy. Ny rôlako zany vazaha mpamadika ny malagasy dia makahala amin'ny malagasy. Toetrako aloha zany za tsotsotra izay ihany dia tsy masika loatra fa tinainay misy fotoana entitra ihany. Dia tamin'iny comédie musicale iny nisy fotoana zany somary sahirana kely ihany tamin'ilay rôle fa niezahako ny anarana foana dia iny nivoaka iny ihany izy. Anisan'ny zandriny indrindra ny lalao tamin'ity seho ity Kanela. Amin'ny mahazaza azy mbola mibadabada izy. Fa na eo azy izany, tena mahaliana azy tokoa ny fiarahana amin'ireo namany anatin'ny tarika. Matoa manao comédie musicale, tiako be ilay izy. Dia ny tiako anatin'ilay izy ilay hoe mitrotro manao mihirahira. Ho an'ny reniny, fanampiana ny zanany ahay ny kolontsaina malagasy no antony nandrisika azy hanosika ny zanany eo amin'ny sehatra tahaka itony. Somary manana fahasahiranana izy eo amin'ny fitenenana teny gasy dia tiako kokoa hoe hivelatra ao anatin'ilay izy dia izay nahatonga nampirisika anazy tao anatin'ilay izy satria gasy tsika dia mila mianatra an'ilay teny gasy malagasy. Tena mahafinaritra ary zavatra izay ene no tokony hoentina hojeren'ny tanora manerana Madagasikara satria reny zavatra ireny no mampita ny tantara ary fantatritsika fa ny malagasy dia tia teatra ary ao anatin'ny tantara tahaka an'ireny dia ahatserovana tamin'ny fotoananay tany aloha tao ny tarika Ody Amarakoto, tao ny tarika Atoma, tao ny tarika Railovy ohatra dia fantatritsika fa anisan'ny zavatra andrasany rehetra amin'ny tanàna rehetra eran'ny Madagasikara ny teatra lalaoviny ireny ka ohatrotony sady mitantara ny fanjanahantany ny mahamalagasy sady mampivelatra amin'ny zavatra jerena amin'ny resaka zavakanto satria safinonoka isika raha ny resaka zavakanto ary raha ny tantara lalaovina sy ny faharisian'ny tanora dia hafaliana lehibe ho anay zokiny izay mamporisika ny ankizy aleo arasa ampita ny zavatra tahaka an'izany satria na lavitra dia lavitra aza io faravodilanitra io ahitana hoe mbola miratra ve ny hoavin'ny kolontsaina malagasy dia hoy isika hoe na iza ao anatin'ny alahelo ao anatin'ny hafaliana dia masoandro iray ihany no manafanatsika ary raha misy ny alahelo raha lavitany aza volana iray ihany miara-jerena amin'ny fotoana mitovy dia eo ianao mahatsapa fa samy manana anjara tandrifiny. Efa dia tsika avy hatramin'indray ny vaovao manaraka dia ny hafakely anatin'ny insolite.
efa maro ireo olona tia karokaroka amin'izao fotoana sokajiana ho isan'izany ty lehilahy ray ato anatin'ny insolite androany ity a manangona ireo fitaovana izay tsy ilainy antsona rehefa misy mpanary izy ao anatin'izany tanjony a ny anamboatra zavakanto mivaingana aratsika ny fanadidina. Hi, my name is Oscar. I'm an artist and I make sculptures out of recycled materials. Avy amin'ireo fitaovana misy manary tsy ampiasainy intsony no nahavitany Oscar zavakanto tahaka izao. Anisan'izany ohatra ny kilalao simba, potika plastika. I've started to use broken electronics, plastic containers, unwanted toys and many more for my art projects. Manana tanjony Oscar eo ampanaovana izao asan'izao. Manavitra ny tontolo iainana mantsy ny fanangonana sy fampiasana ireny plastika ireny raha ny fanazavana. Entina ampitana afatra raha teo ny zavakanto. We are suffocating our planet with plastic, and I believe that art can play an important role in our survival. Nanamboatra ity trondro ity aho tamin'ny alalan'ireo plastika tsy ampiasainy intsony. Tahak'izay ihany koa ity sokadranomasina ity. Natokana ho an'ny fiainana an-dranomasina fotsiny ihany izany. It's a sea turtle with loads of Lego bricks in its belly. Ireny fitaovana tsy ampiasana ireny ihany koa no ahodiny Oscar andravahany tranony. Tahak'izao hitantsika izao. Lafo be raha hividy fitaratra iray vaovao aho ary mandany vola be. Noho izany nanangona fitaratra kely maromaro aho ka natambatambatro izay nanamboarako izao. Recycled Future is a very detailed metropolis stuffed with light and sound, made of over 25,000 pieces. Inspiration comes from many sources, and movies are at the top of the list. Blade Runner's vision of Metropolis, Luc Besson's Fifth Element, or Star Wars contributed to the idea of making Recycled Future. This work took Oscar thousands of hours to complete, but he's far from done working with recycled materials. Oscar hopes it'll catch on, and to see what he calls recyclism become a new and reny zao dia hitantsika fa zavakanto hafa mihitsy reny ary fantatritsika tsara ny olona manao zavakanto mandroso be ohatr'ireny fa ireny sola be ireny ny lohany. Ny antony dia satria tsy manam-potoana sy tsy manam-piniavana iafotsitsony ny volony dia aloha no mandrosotra amin'ilay zavatra ataony satria bilo hafa mihitsy ireny ary rivotra hafa mihitsy no foany ireny rivotra fa tena tsy takatry ny pesipeseny ireny. Ezaka mikasika an'izay rivotra izay tsika atao anatin'ny famantaranao indray ny toetry ny andro any rapitso. Araka nambara tamin'ny fanadidiana tao anatin'ny actu dia alizay tsy maro toerana no mamely atsika amin'izao fotoana ka mahatonga ny toetrandro miovaova araka ny atsika amin'izao dia ifandimby ny rahona sy masoandro amin'ny ankabetsahany toerana maro eto Madagasikara toy ny any Antsiranana, Antananarivo, Fianaratsoa, Toliary, Antsirabe dia isy erika izany ary any Toamasina dia orana ny ankoatr'izay i Mahajanga irery no ibalika ny masoandro. Manomboka miamaraindraina kokoa ny fiposahan'ny masoandro ho an'izay rahampitso izay. Dia tsy maintsy mba mametraka hafatra rehefa mandalo tahaka an'izao. Fantatritsika fa any amin'ny faritra ranomasina Amerika iny dia misy rivo-doza izay mafy. Rehefa mafy ny mahazo atsika dia mafy tokoa. Rehefa mijery ny mahazo ny hafa koa tsika tena mafy koa ny azy. Fantatritsika amin'izao fotoana izao fa na i Guadeloupe na ny Saint-Domingue, ny République Dominicane, ny Porto Rico dia ny firenena iray manontolo mihitsy no tonga dia rofinio satria kely zareo. Ka ny mahavariana nefa dia i Maria izay fahatonga indray amin'izao. Irma sy José nandalo mafy no nanjo fa ity Maria dia sahirana ihany ilay olona lalovan'ilay izy satria mandoalika izy sady miantso Maria vonjeo ireo mpino Maria nahoana nefa Maria le anara manahirana ihany ny anaran'izy tony ouragan, cyclone sy tafiotra. Eo ihany koa moa zany ny hafatra kely momba ny
olana mitranga hatramin'izao hoe misy ny eto amintsika mitokona ny taxi, mitokona ny syndicat mpitsara, mitokona ny mpitokona samihafa dia hoy izahay hoe aza mandry andro satria raha afaka tapabolana ka hita vahaolana dia naninona no nandany fotoana. Tsy maintsy ahita vahaolantsika ary tsy maintsy hitady vahaolantsika ka maninona no mandeha mody matory fa tsy mifanao fotoana. Ary izahay moa dia manolotra anatra foana hoe ny lamba hitafio, ny teny kalio, ny toetra irio, fa izahay dia mikiry mampita fa hoe ny fahendrena dia egnanie ilay fiteny anankiray hafahafiany mba ho avadikitsika manaraka hoe nandalo raha maka ka mahay ny tanàna. Sotra betsaka anao nanasa ivahiny eto ary atsoy foana, atsoy andro tonga andro atsoy alina tonga andro ihany. Sotra betsaka anao koa Désiré Maka naiky ny vahiny teto amin'ny logité izay koa dia misaotra anao naraka hatramin'ny farany raha mipitsonay fotoanantsika manaraka ny fandaram-potoana rehetra eto amin'ny dromina dia mitohy hatrany anasanao anaraka azy hatramin'ny farany. Veloma tompoko. Dia mirary soantsika dia soava mandry daholo. Sevandray le valy tsy nery fany aty fa tsika androany falifaly fa tojo saramanitra misaotra n'Andriamanitra fa nola velonena sy fanahy. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Gestion management communication droit commerce marketing paramètre ninina fa ihany ny prime. Manolotra ho anao. Le centre de formation professionnelle Immédiat vous propose les filières. Inscrivez-vous et soyez le meilleur. Immédiat manolotra ho anao. Bijouterie vite volamena tongava malaky ao galerie sy tsara lalàna ao amin'ny premier étage box. Manolotra ho anao ny logité. Mitsakitsako chinchini miaraka amin'ny logité. Flair, stylo pour tous. Manoratra tsara miaraka amin'ny stylo Flair sy ny logité.